Tsara zavatra fohifohy kely amintsika zavatra nisy taona tany aloha tany nisy vehivavy zay nametraka an'le fanontaniana. Dia tamin'izany moa kristianina fa tena hoe kristianina biblika tsy tena kristianina tsara zany fa mélanger. Dia izao ny teneny ahoana hozy izy fa ho tany Adama ve izy nanota dia za koa lasa manota koa zany zany tsy mety kosa izy ny fitondran'Andriamanitra fa natao mpanota avy tany amin'ny Adama ve. Tsy hitako izay navaly, tsy hitanay izay navaly. Misy taontsika io tratra amin'ny fanontaniana sarotra. Dia manoloana ny olona Jesosy miteny mihitsy hoe ny zanak'izao tontolo izao izy dia manan-tsaina kokoa noho ny zanaky ny mazava. Zany hoe misy olona zany mety mahavita ohatran'le fanontaniana hoe tsy rariny kosako Andriamanitra ve dia namorona ny elo, zanako tiako be ve dia hodorako any amin'ny elo. Dia tsy nahita valy koa tamin'izay. Satria manino tsika misaina amin'ny nofo amandra, tsisy tenin'Andriamanitra, tsy liana amin'ny tenin'Andriamanitra, tsisy révélation amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia tsika ilay ampianarantsika hitory indray tratra amin'ny fanontaniana dia tsika indray ny resy tsy resy lahatra izy amintsika zany. Zay mahatonga Paoly miteny hoe aoka hozy izy zay hitory izay ampianatra tsy ho zazabody amin'ny fahalalana sao eboebo izy tratra amin'ny fanongelany devoly. Mila mianatra aloha. Dia taty aoriana be vao fantatro maninona ka izay re nataon'Andriamanitra. Dia izay no tiako hazavaina amintsika. Hoe maninona i Adama no nanota dia ny olombelona rehetra nataon'Andriamanitra nanota. Baiboly zany tao amin'ny Adama. Manota daholo io. Mandaingitsika raha miteny tsy mpanota. Baiboly zany. Samy efa nanota fa tsy mendrika amin'ny voninahitran'Andriamanitra. Mpanota daholy. Dia titentsika hoe za tsy mpanota ka. Inona ka ny fahotanana Adama? Tsy nandainga, tsy nangalatra, nihinana voankazo, voarara. Indray mpandeha io, tsy indray tsy indroa, dia nisy vokatra be. Nisy taona ilay fariseo andeha hivavaka, dia nisy mpamorotra koa andeha hivavaka. Izy ilay fariseo sao ohatranao raiky fa tsy mba tahaka an'ito mpamoretra ito. Za mandoa mpafolo-karena, za mivavaka isaka lahady, za zao. Dia izy ilay mpamoretra hoe tsy nasantsofoka tao izy fa teria fare dia nitehatratra hoe mamindrafo amiko fa mpanota. Dia anankiray izy ny tenin'Andriamanitra nahazo famelan-keloka. Misy olona ohatran'ilay fariseo mijery olona. Za aloha za tsy mpamono olona zany za misy fotoana manao asa soa, za manome mantra, za tsy hoe mpanao kolokolo be, za mivavaka ihany, za. Standardantsika io tsy ilay mpamoretra. Standardantsika io tsy rakotsy na rabe, fa ny standardantsika anie Jesosy tenin'Andriamanitra. Dia vakio ny Baiboly. Mbola tsy nanototsika, mbola tsy namono olona. Izy ny tenin'Andriamanitra hoe izay makahala ny rahalahy dia efa namono olona. Amin'Andriamanitra io zany tsy mila makantsy be anao dia vononao. Fa amin'Andriamanitra raha vao misy olona ka halanao, amin'izay ny antsoina hoe mpamono olona. Mbola za tsy mijangatsanga zany mihitsy ako. Raha misy lehilahy mijery vehivavy ka ila azy eo ampony dia efa mijangajanga tao ampony. Jesosy miteny azy maniatsy to. Fa tsy mahay mampitombo izy ianao na mivory fotsinao azy. Oka ny teninao eny dia eny, tsy dia tsy ny avy amin'izay dia avy amin'ilay ratsy. Eo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra io zany ny standard'Andriamanitra ambony be mihitsy. Fa tsy hijery namana io. Fa tonga dia ny tenin'Andriamanitra ny voasoratra ao dia mpanota daholo tsika ao. Dia maninona raha izay ny lalana hitondran'olona amintsika na hitondran'Andriamanitra amintsika. Dia vakitsika ny tenin'Andriamanitra mamaly azy amin'ny Koritianina amin'ny Romanina toko fa 2:2-3. Romanina toko fa 2:2-3. Romanina toko fa 2:2-3. Fa Andriamanitra nandidy azy rehetra tamin'ny tsy fanekena mba hamindrany fo amin'izy rehetra
dia vakitsika koa ny Galatiana Galatiana toko 7 andiny faharoa amby roapolo. Galatiana toko 7 andiny faharoa amby roapolo. Galatiana 3:22. Fa ny soratra masina efa nandidy azy rehetra tamin'ny fahotana mba homeniminy ny teny fikasana noho ny finoanan' Jesosy Kristy. Voalaza eto hoe Andriamanitra ozy nandidy azy rehetra tamin'ny tsy fanekena. Teny jiosy izy talohan'io dia miteny jetilisa hoe nidian'Andriamanitra tamin'ny tsy manaiky daholo zany, nanota daholo. Mbola mafisy ny Galatiana koa hoe samy mpanota daholo na alohan'Andriamanitra mihitsy zany tonga dia nandidy ny olona rehetra ho mpanota mba nino amondrany foan'izy rehetra. Satria manino? Satria ny famonjena dia atokana ho an'olona diso. Tsy mifinaritra mila mpanao fanafody fa ny marary. Raha vao tsy diso ianao zany dia tsy atokana ho mihitsy ny famonjena. Mahatonga ny Satana tsy nahazo famonjena. Satria aza ataon'Andriamanitra ny namindra fo Satana. Fa ny toetran'ny Satana dia voalaza amin'ny Baiboly fa be ampo-po. Olona be ampo-po zany tsy manaiky diso mihitsy. Rehefa tsy manaiky diso mihitsy, tsy mahazo famonjena mihitsy. Alohan'Andriamanitra tonga dia atao mpanoto tsika. Satria rehefa ao anatin'ny fahotana, rehefa ianao ao anatin'ny ambany, rehefa ao anatin'ny tena le hoe tena za moa za. Mila famonjena ho azy ianao e. Dia izay nefa koten'Andriamanitra anankiray ny antsoina hoe mpamonjy. Nisy anankiroa le jolahy anankiroa teo amin'ny azo fijalian'i Jesosy iny, samy mitady famonjena ireo. Izy ny anankiray hoe vonjeo ny tenanao dia vonjeo zay. Izy ny anankiray hoe ianao ve izy tsy mba matahotra an'Andriamanitra? Tsika hozy izy nanota ny valina ataontsika mahazo antsika fa io lehilahy raha izy tsy mba misy ratsy natao. Dia avy izy vao miteny hoe vonjeo zay tsarovy aho izy raha tonga ny fanjakan'Andriamanitra. Anankiray voavonjy, anankiray tsy voavonjy. Satria manino? Samy mitady an'Andriamanitra hoe samy mitady famonjena. Anankiray naiky fa diso. Anankiray tsy naiky fa dito fa tady vonjy ihany. Important be zany hoe mila mahafantatra ny fahadisoantsika io tsika. Zay ny antsoina hoe fibebahana. Vao mahita ny azy fijaliany, vao mahita ny fibebahana, vao mahita ny Jesosy zany. Fa raha tsika tsy manaiky diso zany, io fahadisoana io nena zay na tonga ny rehefa nanota Davida dia izy hoe taminao dia taminao izy nahadisoako ary zay faratsy teo anatrehanao no nataoko. Tonga dia tamin'Andriamanitra izy natsapan'izay. Le fahotana ataontsika eny ataontsika amin'Andriamanitra fa tsy tsapantsika ilay izy. Amin'izao mantsy ny olona efa lasa mivoatra loatra le fivoarana dia hoe manototsika amin'ny zavaboary, pitiatsika ny zavaboary, ohatrohatr'izao ny fifandraisana amin'olona. Tsy izany ny important fa raha mamaky Baiboly Andriamanitra mihitsy ny hanapotika an'io. Fa tsika dia manapotika fifandraisantsika amin'Andriamanitra amin'ny fahotantsika. Izay tsisy mihevitra mihitsy moa. Anisan'ny nahatonga ny Adama sy Eva nisazian'Andriamanitra mafy dia mafy dia ilay tsy nanaiky fa diso. Izay toetrantsika rehetra io. Tsy haiko ny mahatonga famonjena nataon'Andriamanitra faran'izay tsotra indrindra. Zavatra ataonao dia miaiky ianao fa diso. Nanoto, jangajanga, mpanoto. Raha miaiky ianao fa diso dia tokony anao izay famonjena. Fa raha ohatra ianao ka marina, za tsy zavatra tokony hibebahako. Dia tsy nateraky ny teto tany ianao zany fa mety extra céleste angamba. Fa raha mbola olombelona ianao izay koa mahatonga n'Andriamanitra hoe rehefa teraka ny olona dia ny lohany tonga voalohany. Raha vao iny zaza iny eritreritreny tongony atao mitonga eo avadika ny rasazy aloha atao mitongolika dia mila teraka indray amin'ny rano sy ny fanahy. Zavatra be dia be ataon'Andriamanitra izay tena hoe misy idirany spirituel. Dia tsy haiko hoe raha tena te hahita ny azo fijalian'i Jesosy dia mila an'izay fekekeloko izay. Aza manamary tena zany. Aza manamara tena zany fa raha vao manamary tena dia ohatran'ny Joba zay dia sazy kapoka mahery vaika vao tonga saina hoe kay diso satria Joba dia mivavaka foana. Joba zany le olona le tsisy kanina raha zay ny teneniny. Fa ny tompo mahita ihany eo anaty eo. Dia izay no tiako hazavaina hoe famonjena tokana olona diso dia nididian'Andriamanitra tonga dia aloana izy ny safidy amin'izay mba hamonjena ny olona rehetra io. Fa soa amin'izay rehefa avy eo anao hoe za raha nga tsy nanaiky izany. Za marina. Anga mpanota be zany. Dia le jolahy anankiray ianao zay mitady an'i Jesosy ihany fa tsy voavonjy. Fa le anankiray mitady an'i Jesosy dia naiky fa diso dia voavonjy. Dia izay fotsiny tiako saraina amintsika.